fatorin'ny lalao ho fitsapahana tamin'ireo jipa mpilalao avy atsy amin'ny laravinahitra atsy amin'ny nosy rahavavy ireo dia ny zoma teo indray dia ny ekipan'ny asad maindray no nikatroka tamin'ny fosa junior mbola lalao tafiditra anatin'ny fanomanontenan'izy ireo ihany izany ka dia teto kosa indray dia nivoaka nandresy tamin'ny isa telo noray ny ekipan'ny fosa junior tsy manao ambanyzavatra ny fanomanana ny fiatrehan'ny dingana savaranandoh ny fiadinana ny amboarana afrika ho an'ny isatarika ny ekipan'ny fosa junior fc taorin'ny lalao ny onany tamin'ny mpilalao mila ravinahitra ty amin'ny faritry ny ranomasombe indianina ny alarobilasa teo ary dia nanao lalao fitsapana tamin'ny ekipan'ny asd mavy eto analamanga indray izy ireo ny zoma tolakandro teo tetsy amin'ny kianja mahamasina tamin'izany no nivoahany ity ekipa tompony amboara nasionaly ity mpandresy tamin'nyisy telo no ray jean ive avokoa napiditra ny baolina roa voalohany ho an'ny fosa junior fc gile das kosa no napiditra ny baolina fahatelo farany ho an'ny ekipa ny seranam-piaramanidina indray dia ionjany napiditra ny baolina tokana mariana fareo mpilalao tsy niakatra kianja tamin'ny fionana tamin'ny ireo mpilalao mila ravinahitra ny sechelle sy larenion ny andro ny alarbi no najoro ny mpanazatra ny ekipan'ny fosa junior tamin'ity fionana tamin'ny asd maity azo lazaina hoe fa mavelombolo ny mahita n'ity solotena malagasy ity amin'ny famonombolona tahaka izao mbola misy atrany anefa ny lesoka tokony amboarina nonona fa mbola manana hafotoana anamboarana izany lesoka izany ny mpanazatra ny ekipan'ny fosa junior fc ka anao lalao fitsapana faraparany amin'iny herinandro aviny afahana mahita ny mpilalao tokony ajoro voalohany amin'ny fanafihana ny ekipany as leopara ny kenya ny folo febroary ho avy izao